vous faites? Toi aussi, souscris à Calas, appelle le dièse 508 dièse et tu recevras une notification à chaque news déposée par ta star préférée. Mon idole me donne des news. Waouh! Orange vous présente satria fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Sa mousse riche et crémeuse caresse votre corps et laisse votre peau douce et souple. Tout au long de la journée, la nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante. Faly manatra ny arabandreo atsika rehetra amin'izao maraina mahafinaritra izao hita amin'ny fandarana sokola misy anao toy ny mahazatra dia eto indray zay mamoanao maraina ny isaky ny alatsinainy ka hatramin'ny sabotsy mazava ho azy izany rehetrarehetra izany ary maro nareo manaraka amin'ny alalan'ny canal sat star times sy ny facebook mivantana dia faly foana zay satria mbola misy foana fitaovana ahafahantsika mifanaraka dia izay ny tena zava-dehibe ao anatin'izy ary nareo dia miandry an'izay sy mitady an'izay ary miezaka ihany koa zay manitatra an'izany fampitana mivantana zany atonareo ny tamatavy any toranakopatana avokoa nareo efa mifomaraina miaraka aminay ny tamatavy sy ny manodidina amin'ity anio ity ny any Antsirabe moa efa hatramin'izay elaela kely any zay nisy kafan'ny fahitalavitry ny Kolo TV tany Antsirabe sy ny Kolo FM ihany koa eny ka dia eto indray aloha tsika ilalao amin'ity anio ity lalao eo satria dia misy lalao antsika ao anatin'ny page Facebook ny Kolo TV FM ao ahafahanareo mahazo fanamiana tahaka izao mahazo t-shirt aksa ianareo Dove ihany koa miara-miasa ao anatin'izany ny pochette sy ny trousse dia omenanareo amin'ity anio ity vitanareo taterinay eto izany lalao izany rehefa ivefa zao aloha dia manatra ny araba dia mirary sosady ety ampiandohany izahay mba ao aminao ny fahasalamana tonga lafatra amin'ity alarobia fa 2 ny volana martsa 24 ity miraba minso ihany koa minao fatorak'izay ihany koa ianareo mirary fahasalamana raha toka manao salamalama amin'ity andro alarobia ity miaraba ny rosine rehetra ihany koa fa ny anaranareo nao kalazaina rehefa fa 20 volana marsa tahaka izao ny rosine sy nyzay mitovitovy amin'izay rehetra fa tsy vitany hoe anarana frantsay sa anarana iny frantsay zany fa misy hoe tranga ihany koa tranga tsy tsanga fa tranga zany tranga anarana sinoa zay raha araky ny savez-vous atsika nisy fotoana iny dia hoe zay ny anarana be mpanana indrindra manera tany dia ny tranga mazava ho satria sinoa ihany koa moa zany ny tena betsaka dia ny tranga ny be indrindra ka ny tranga na ny tronga na ny tranga na aza na o na u ny fanoratra an'izay tranga izay dia kalazaina amin'ity fa 20 volana marsa ity ihany koa izay anarana izay ankoatran'izay lalao vao lazandira teo zay dia misy peps ao amin'ny anio zadinona rehefa votsika dia efa afaka fotoana fotsika dia anaraka an'izay peps izay famelohan'izay aloha dia alefa ny degré ka ny feon-kitana sy ny sisa tahaka ny mahazatra anao mandeha mivantana amin'ny facebook tsika amin'izao ora sy fotoana izao ka dia efa alefaso ny fampitam-baovao sy ny rehetrarehetra indray aloha ao anatin'izany live ny Kolo TV FM izany asinao j'aime les page Facebook dia izy no ambanimbany publication eo izao direct atsika izao zay ny programme aloha zany amin'ity anio ity tsara fatarina dia ny ety am-boalohany ihany ndaikitra zany arany eka dia ipepsa eraka amin'ny coach Laetitia antsika ny tamatavy any misy ny salany nareo ny tamatavy dia afaka misitraka an'izany isan'andro zany ao amin'ny Laetitia ho tateriny ao anatin'ny pepsa daholo zany rehetrarehetra izany dia vitantsika indray tantakinana ireny kotrana hoentin'ny Laetitia amintsika amin'ity maraina ity fa zao aloha tsika dia anaraka ny mety ho toetry ny andro satria ilaina ihany koa mahafantatra an'izany hoe tantakinona mety ho voninandro manerana ny nosy ndao ary degré ka
Ie zay mahakasika ny mety toetry ny andro iny tatakanao na volinandro tsika ito raha asiana tenikely misy o dia tokony zany teny ianao hoe zay mahakasika an'iny fa tokony rehefa venao zany vao miteny hoe zay mahakasika an'iny raha ohatra ka hoe mbola ho resantsika ihany izay toetr'andro izay a aleo ary jerena ihany satria mandritra ny degré ka ihany koa fanarotana manao zavatra kely maka zavatra kely sy ny sisa mety tsy nahita ianao fa ho antsika eto Antananarivo dia hafana ny andro zay aloha dia toetra zay hafanana izay mety isy herika manify tandrifondrahona ihany nefa ny tapany hariva tandrifondrahona dia ohatra le tandrifondrahona itsy mbo manarina ianao misy e tonga eo andrary ianao tsisy nininina mihitsy ohatran'izay ny andro amin'ity an'ity zany mety ahitana izay herika manify tandrifondrahona izay herika manify fa tsy hoe orana be akory no hitranga amin'ity fa 20 ny volana marsa ity zay dia amboariny rano sisa sisa zany ihany koa mila atao anaty kitapo mihitsy zany indrindra fa amin'izao andro mafana be izao hoy igi zay koa tananao angira sendra mbola mahita izy any an-trano any tena tsisy tsara ohatran'ny rano io am'popinao io dia ampangotrahana io dia io atao anaty tavoango izy dia io no tena mety hoy sady ny rano ange amin'izao efa lafo e tena efa hita ny 8500 sy ny sisa 10 000 moa zany le ngeza arakaraka le mpivarotra sy le toerana koa ary moa io misy ny sasany 11 000 misy ary tafiakatra 12 500 mihitsy asa hoe za en vérité de prix amin'izany fa tena arakaraka le toerana mihitsy izay vidina rano izay ka dia aleo maka ny hevitra gi hoe io rano ampopy io ampangotrana dia efa io no tena mety izy dia izay nanaovana azy misy fahatapahana kely aloha ety aminay ety misy fahatapahana kely ety aminay ety raha toka hoe tapatapaka ny any aminareo any manina ho ise raha mandeha morontsiraka ho ahy ianao vao may tena avoroeny mihitsy ny vidin'io rano io fa tena mahagagana mihitsy hoe ahoana marina ny fandehan'izy io hoe dia samy mametraka ny vidiny ohatry ireny ve ny rehetra dia raha ohatra zany hoe tsy manana ianao dia tsy maintsy mividy io zany ianao tsy manatsafidy ianao raha hoe izy rera mivoatra fa dia le izy raha eto amintsika dia matetika amina toerana be olona misy mpianatra mifamezivezy toerana tsy dia tena be mpivarotra ihany koa dia tena hoe manaroatra nefa n'izany zavatra teneniko izany hoe tafiakatra ny sasany tafiakatra 11 000 12 000 sotra izany tsy hoe amiala 20 minitra ny ville akory na ohatra izany fa dia tena hoe ville mihitsy aza moa matetika no tena lafo ohatran'izany le vidina rano ka zay amin'izao efa akatoko ny andro raisam-pirenena ho an'ny zolom-panjifa izao mila jerena ihany zany fa tena hoe samy mametrapetraka ny vidina entana tiany anaovana azy ny mpivarotra amin'izay vidina iny moa zany rano fotsiny na alaitsika efa ny akotra ny rano dia efa zay samy manana ny vidiny na mpivarotra samy eo aza dia ny ato hafa dia ato hafa dia samy maka ny tombon'izay tiany alaina ny mpivarotra amin'ireny entana amidiny ireny natao kendrikendrika blague kely moa zay tany Facebook tany ry minsy maly hoe misy mpivarotra be da be memena hoe mba vitana ramose mitondra ramose fa dia tena tsy malafo mihitsy ny tenanay amin'izao rehefa manontany le vidiny entana any amin'izay ianao hoe ary ohatrina ary izy ty ay lafo be tsy le amin'le eritreretinao akory mihoatra ny sasany tena tsisy vérité de prix araky ny teny ianao dia farany ianao mateny fa maninona ary izy ty nataonao lafo be normal ianao raha tsy mahalafo ka zay mba jerevy ihany tsy njovy ihany ny mpanjifa na izany na tsy izany ary fa tsy dia hoe mitetika be ny hazo be ianareo mpivarotra tsy aheny hoe marina hoe tsy mafy miaritra amin'ny masoandro sy ny orana sy ny rehetrarehetra eo fa na izany ary mba aloha mihinana kely mba kelikely dia izay anoizako kely an'izay sy amarafarana antsika azy zay ny avoazan'ireo mpivarotra be multimilliardaire reo nge tony karana ohatra tena maka amina zato sy roanjato reo fa jereo efa manatitra volany amin'ireo daholo tesa mbola nisy karana ilarana reny tena hoe ilarana mihitsy tena miandro fivoany amin'ny roa sasany eo ianao dia eo ianao miandry an'izay nefa nitombony amina zato sy roanjato no alainy fa tena hoe ilarana dia manatitra volany daholo tsika rehetrarehetra tena hoe manatitra satria morany azy ny vola dia ty dia tena manatitra vola tena gaga mihitsy ary rehefa ie zany isan'ny pilatra any amin'ireny satria zao marary be foana ny saiko le hoe mividy zavatra haiko hoe tsy misy mora dia mividy an'le lafo za tena tsy izay mihitsy aleoko ary mandeha tongotra makany na fantatra hoe misy lasantsy mbola miala aleoko mandeha mandala lasantsy any ka zay le izy zay fa mila jerena daholo zany rehetrarehetra izany fa tsika samytsika ihany le io hoe
eny ary vita ny degré ka zay nyresadresaka ny vaovao sy ny maresaka ihany koa ampitao aminay amin'ny alalan'ny page Facebook misy lalao raha toka zao efa manjoy anay nanomboka tamin'ny enina sy fefany zay fa raha zao amin'ny enina sasany zao efa manjoy anay dia misy lalao azahoana t-shirt axe dia azahoana ihany koa trousse pochette ie ilaina misy reny zavatra ireny tena ilainy reny kojakoja ireny ka ny zavatra ataonao dia tsotra fotsiny jereo fa amin'ny page Facebook ny Kolo TV FM ao ambarandida ny pitsopitsony zao ary le izy mila za karazana vokatra aksa fantatrao dia misy safidy eto dia izao le izy kodiarana ve finday ny ankiu kiraro eo ambany indray misy hoe déodorant ve gel douche ve shampoing dia eo amin'ny farany ambany misy fahatelo fa hita lavitra ve réfrigérateur ve na ihany koa lecteur Blu-ray reo anankitelo reo zany no isafidiananao hoe izy amin'ireo no vokatra misy ao telo amin'le telo anankitelo telo voalohany kodiarana finday kiraro telo faharoa déodorant gel douche shampoing telo fahatelo fa hita lavitra réfrigérateur na ihany koa lecteur Blu-ray dia zay le izy j'aime aloha page Facebook ny Kolo TV FM ihany koa fa sao dia hoe falifaly hoe fantatro le izy nefa tsy nanao j'aime ianao dia lasa eripovermena fotsiny ny nanaovanao an'izay lalao zay fa asio j'aime amin'ny page Facebook ny Kolo TV FM dia alefaso eo ambany afaka copienareo colenareo fotsiny zany le fanontaniana le safidy efa nomenay teo dia eo ambany fotsiny nareo no mandefa izay eo ambany le publication fa tsy ao anaty MP re tompoko dia zao le izy ny efatra no tsara vitana amin'ny tian'io ity ny olona roa na ny olona ray zany olona ray mahazo t-shirt sy pochette dove ny olona ray mahazo t-shirt axe sy pochette axe zany hoe efatra zany no tsara vitana olona roa zany mahazo an'le pochette dove sy ny t-shirt dove dia olona roa mahazo an'le t-shirt axe sy pochette axe. Mazava zay lalao zay mazava zay andao menanao amin'izay ary ny toninandronao amin'ity alarobia fairaika ambin'ny folo volana marsa taona roapolo sy roa arivo ity. Orange. Alefatsika tomboka amin'ny bélier ary zay feony kitana izay ho anao bélier ny loko mety aminao amin'ny anio dia ny loko volondavenona ny cancer kosa no mifanentana amin'ny bélier ary ny isa telo sy ny enina izay ny isa mety aminao tevina be adida onona mba nanikitana hoe oy andrasany maro zay ho ataonao anio ka ataovy tsara izany. Manaraka ho an'ny taureau ny loko volontany ny loko mety ho an'ny taureau ny verseau kosa izay no mifanentana aminao ary ny isa valo sy ny efatra izay ny isa mety ho an'ny taureau zao nambarany kitana ho an'ny taureau hoe omeo fahalalana hono izy miaraka aminao raha tsy zany izy andeha tsy araka ny sitraponao ry taureau. Manaraka ho an'ny gémeaux ny volontany loko mety ho an'ny gémeaux ny poisson no mifanentana aminao ny isa raisana roa izay ny isa mety ho an'ny gémeaux rehefa hita fa tsy mety nitetika dia ovao indray hono e. Manaraka ho an'ny cancer ny volontany ihany koa ny mainty azafady ny mainty loko mety ho an'ny cancer ny taureau izay no mifanentana amin'izay ny isa fito sy ny efatra izay ny isa mety ho an'ny cancer ny andraso lava ary cancer no tsy mampandroso anao mihitsy. Manaraka ho an'ny lion ny fotsy loko mety ho an'ny lion ny vierge no mifanentana aminy ny isa efatra sy ny dimy izay ny isa mety ho an'ny lion ny olona ange hono mahafantatra fa tsy miteny fotsiny. Manaraka ho an'ny vierge volondavenona ny loko mety ho an'ny vierge ny sagittaire no mifanentana amin'izay ny isa sivy sy ny iray izay ny isa mety aminao omeo an'izay mangataka azonya izay sahaza ho azy omeo an'izay mangataka izay sahaza ho azy zay. Ho an'ny balance ny mainty loko mety ho an'ny balance sy balance no mifandanja tsara ny isa enina sy ny roa izay ny isa mety aminao angeta hitam-bolakana fotsiny hono ianao amin'ny tian'io ity satria tsy ho hitanao izay ho atao. Scorpion ny volomparasy loko an'ny scorpion ny bélier no mifanentana amin'izay ny isa valo sy ny fito izay ny isa mety ho an'ny scorpion raha malefaka amin'ny olona ianao ahazo tampotampokoa ho setran'izay. Sagittaire maitso izay loko mety ho an'ny sagittaire ny lion no mifanentana amin'izay ny isa telo sy ny roa izay ny isa mety ho an'ny sagittaire tsy hoe rehefa azo daholo akory izay mitadiavina dia tsy ho rarahina intsony izay nahitana an'izany.
manaraka ho an'ny capricorne ny loko fotsy loko mety ho an'ny capricorne ny mifanentana amin'ny capricorne kosa dia ny capricorne ihany ary ny isa 5 izay no isa manambina anao zao nambarany kitana avy aloha zay lasany fa manimba ny ankehitrininao fotsinono manaraka ho an'ny verseau ny loko volondavenona no mety ho an'ny verseau ny bélier no mifanentana amin'izay ny saresiny efatra izay ny isa mety ho an'ny verseau ny olona nge vonona ho ny fa ianao tsy mihetsika ary farany ho an'ny poisson ny loko mety amin'ny poisson dia ny loko fotsy ny taureau no mifanentana amin'izay ny isa efatra sy enina kosa izay no isa mety ho an'ny poisson olombelona ihany ho no tena mety mba manao diso ihany koa indraindray zay ny afatra ny kitana amintsika rehetrarehetra ary amin'izao alarobia izao dia mirary alarobia mahafinaritra ao antsika izahay ahitan'izay tadiavina aza irina rehetra ne ianareo mijery sokola amin'ity anio ity manao kompatarana ho an'ny prince ho an'ny dina fitiavana ho an'ny mano randrianarson ho an'ny mendrika arafaly armana natao amin'ny facebook avokoa no ahitako an'izay ho an'ny rina michel ihany koa ho an'ny lavina Elman sy ny malalany ho an'ny Adriano Jonathan eny Adriano ho an'ny Razafindriamanitra ho an'ny Rina Richel efa miverina teo fa miverina kely fotsiny izy nanao fanamariana misaotra ho an'ny miazina Adriana Andrianarson misy Adriano zany dia misy Adriana ho an'ny mihotra feno soa ihany koa zay manaraka ny sokolana efa andalana andeha hiasa zahony izy mijery amin'ny facebook ho an'ny niaina Stéphane ihany koa mirary tontolo andro mahafinaritra anao ihany koa izahay minarande ao anatin'izany Iva Famonjena ho an'ny tsy haiko ny teny anaranao fa teny sinoa sa teny japonais sa teny inona tsy fantatra ho an'ny Charlotte Rajaobelona ihany koa ho an'ny Bandsa zay manao kokoa an'ny setra izy dia miandry ary ny voeny vato iny dia ho an'ny banjy ho avy masika be hony izy dia masotonareo rehetrarehetra ianjara fitiavana ihany koa tokompatanana inim manitra dia mbola io foana isanandro dia mbola mijery sokolona honina dia any amin'ny hôpitaly ary hony izy mirary fahasalamana ho andry reo zay tsy manao reo zay tsy salama eny na mety azo raisina hoe ho zavatra soa engany ihany koa zany akanisana any amin'ny hôpitaly izany dia manao kokoa ny ioby sy iraina zanako izy any mamalolona any efa ho sitrana ho ny dady tena misy tsy salama tokoa kay dia mirary fahasitranana ho anao ary izahay ho an'ny rasariantsokely ihany koa atao kokoa izy sy ny namany rehetra hony izay manao facebook ary mahafantatra azy mitoy avao ny kompatanana fa mila manaraka pepy sika didy mila mikotrana mihitsy sika miaraka amin'ny coach Laetitia kompatanana ihany ho ny coach Christelle nazana zany rehefa neta matavy mihitsy raky tsara zay ho alefa amintsika izao dia nizao peps miarabantsika rehetrarehetra natokantrano zay manaraka amin'ny peps androany miaraka amin'ny coach Laetitia ho an'izay nahazo azo takolaka kely tamin'iny taona lasiny ho an'izay nahazo kely tamin'iny taona lasiny ho an'izay verikilao koa tamin'iny taona lasiny ka te hitombo dia etsitsika hiaraka anao peps miaraka amin'ny coach Laetitia afa-tsy atamatavy indray ny peps atsika anio ty amin'ny level fit ty atamatavy moa zany no mizara ny peps atsika anio somary hianatra mouvement somary miaraka amina charge itsika zany hoe aty atokantrano moa tsika tsirairay afaka mampiasa fitaovana toy ny tavoahangy ny vilany ny casserole ny sarom-bilany dia ny rehetrarehetra reny afaka ataontsika gadget kely ampiasaintsika anaovantsika charge zany hoe ho an'izay manana altera kely na ho an'izay manana kettlebell kely anatrano dia afaka ampiasaina fa ho an'izay tsy manana kosa dia ny fitaovana an-dakozia ao an-trano ihany no ampiasaintsika eny azy hoy isika teo hoe mampiasa tavoahangy tsika dia toy izao no anaovantsika an'ilay tavoahangy arakaraky ny tandatsika moa zany le izy ny fidy tavoahangy iray raha sy tapany dia fenokirano le tavoahangy anankiroa no ampiasaintsika anio fa raha ohatra hoe somary mavesatra amintsika le izy satria anao style
tabatatsika an'io a karaha somary mavedatra amintsika le izy a dia afaka ataontsika tavoangy kely le izy tavoangy atsasalitre zany dia fenotsika rano ao anatiny zay tiatsika ny amenotsika anazy na rano a na fasika mety foana mila izy fotsiny a azo ampiasaina anaovantsika solona terre manaraka an'izay a ny tavoangy nampiasaintsika teo dia hampiasa vilany koa isika na kasoloana misy sofina anankiroa satria tia afaka anaovantsika mouvement bataintsika toy izao a fenotsika zavatra ao anatiny na ho fenotsika valy a na ho fenotsika loka na ho fenotsika zavatra tsy mary mavezavezatra fotsiny a satria ty dia ho ampiasaintsika anaovana charge anaotriny a maodotsika anaovolintsika ohatr'izao zao ohatra ty mouvement-ty dia raisitsika ataontsika solona charge izy dia ho ataontsika solona step koa ty rehefa aveo apetraksika amin'ny tany a anaovantsika mouvement kely koa io zay ny ilaivantsika an'le vilany manaraka an'le vilany a dia ho ampiasaintsika koa sarona tsy atsika anao mpivana fitaovana lakozia fa mba tiana marina fotsiny zany hoe na dia tsy manana fitaovana momba ny matériel sport tsika dia fitaovan-dakozia ohatrana nampiasaintsika ty indray anaovantsika mouvement ohatra hoe toy izao ohatra anaovantsika juste mouvement à l'épaule anaovantsika toy izao zay no ampiasaintsika reto savilany vilany tavoangy dia zao tsika anomboantsika anazy ohatrany fataontsika eto amin'ny pepsi eto a dia mikarotona tournatina anomboantsika anazy a dia rehefa aveo mame astuce ataony anombotsika amin'ny carton a dia mazava ho azy satria chauffe mivarina rehetrarehetra anitsika dia ampiasa fitanana ampiasa lapido a ampiasa ny jambe ampiasa ny fessier donc anao échauffement kelikely ao a voalohany io a ataontsika tension sarotra an'izao a ny vatanao vorona hiatrika vorona hianao sport zany hoe tsy maneniheny a fa amsarona dia ataontsika genre ny tanana azinenina singina oka avorana sarany tanana somasara ny épaule contraire andray zao Tengenera tsara ny muscle fessier, tengenera daholo ny muscle des cuisses. Vite mandeha tsika. On remonte. Allez, on descend ensemble. On remonte. Par un. On remonte. Oh, on remonte. Atau itu tangan, atau tidak alterne gauche droite. Allez. Nanti tiga orang ada touche tangan, yang tu dimila atau réveil d'Aolia, ils avaient plein de très charmé de Allez, encore deux. Allez, un, deux et deux. Oh, faut manquer. Kalau ada orang apa? Dengan spot letting go.
tonga dia ataontsika miaka milina. Miaraka amiko. Allez. 1, 2, on contracte les muscles des fesses. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Rebanquez. Biarkan menonton pindah parantika. Yang bisa parantika boleh pindah. Jangan minum kalau mau panas saat itu. Jangan. Allez, pas, top, avec moi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 et 10. Posez bien. Pratique, ils vont faire la tapis, ils vont faire quelques déroulements, du tout, voilà, c'est tout à fait pratique. En position. 20 secondes. Option, ça c'est un petit appareil, ça va être comme ça. On tient bon. Voilà, ça va la ready pose. En position. 3, 2, 1, go! Allez! Encore! Si c'est un tango, il y a un camp de boule. Voilà, il enlève. Chacun à son rythme. En position. Un bon talent. La tendance. Asik-asik. Enak sah. Hey, tendance kah? Ano? Ano? Squat. Squat. 3, 2, 1, go! Position. Maintenant qu'on a le semaine, on a penché au chaud. Donc, il a loin. Option, 6 charges. Option, 5 Middle. Genom 5 Middle. Donc, il a le avancez. 5, 4, 3, 2, 1, go! Option 6 charges. Allez là! On tient bon. Option 5. Les pieds dans 5. Go! Stop, battez. Attention. Option lompat, sangat atas. Lain atas. Dekat. Menarikkan di pasar. Sukata. Mari kita bicara pada sofa. Pause. Lain, lane. Rex, appelle. Attention, option.
Akapozy kely tsika mandrapafidirina atsika. Direction day. En trois ça va. Here we go in 5, 4, 3, 2, 1, go! Ligne d'option, agachant, on va le faire poser. Sous la salle, on a aussi des concentrations, des contractions ça. One, go! Allez, pas! Quel ciseau! 5, 4, 3, 2, 1. Mélanger. On souffle. On va pas la paix, hein? Awaj. On soupire. On ressent bien que les jambes vont bien s'asseoir. Ça, la bien. Sumo squat. Coude de la pensée là dedans quoi. Les genoux vers l'extérieur. 2, 1, go! Option. 5, 4, 3, 2, 1, stop! Allez, allez-y, hein. Avancez. Allez, pas. En arrière. Viens d'approcher le côte. Allez, 3, 2, 1, go! option. Décharge. 5, Option 5. 4, 3, 2, 1, stop! Mélanger. Ça la fait. Ça fait comme ce jour-là, moi. 4, 3, 2, 1, Go. go! Concentrez-vous. Ça fait un son rythme, hein. Option décharge. Option 5. 1, stop! Voilà, stop. Allez, la charge. 3, 2, 1, go! Allez, pas. Ça fait la charge. Allez, les vilani, si ça tourne, hein. Fais les pieds. Bonne déplacement. 1, go! Allez, pas. Allez, au moins de la haut, hein. Souffle ça. 5, 4, 3, 2, 1. Vita. Bravo, Bedawon. Bedawon, no? Awak funcionando, ha? Awak kapafanya. Nisepka. Awak kamtaba-taba. Terang guru atau sika. Anjuan. Yang manaka isa sika. Tunggu di rong. Di sanjel luar ni. Kartu sika Anjuan. Ada sistem sika lagi. Miasisika manaraka indray dia le haut du corps. Matetika isika vehivavy dia be dia be amintsika variana mitravaille foana ny bas du corps. Ny zavatra heny matetika moa zany dia amboarina tsara ny fessier, ny jambes,
dia iny bas du corps manomboka tiany abdo aty foana zany no variana be sika travail anazy matetika sika rehefa mandeha amin'ny salle de sport dia ambany abdo fessier zay foana no eny sofina fa ny conseil omekanao androany dia tsara kokoa raha élancena le vatana zany hoe ny épaule zany élancena tsara amin'ny largeur any hanche atsika atao mirindra tsara zany le vatany tsika tenena amin'izay zany hoe mba tsy ho lasa marina fa hoe samy manana ny morphologie ansika misy morphologie A misy morphologie V 8 sy ny tariny misy efa manana morphologie tsara izy fa juste fotsiny hoe raffermissena sy tonifiena ny sasandray la morphologie A izy c'est encore possible d'élargir les épaules c'est toujours possible d'avoir un changement au niveau ambony zany hoe ame conseil anareo sy ame motivation anareo androany anatin'ity astuce ty hoe andao isika vehivavy travailler anao du corps tsika tsara kokoa ngetsika raha ohatra ny hoe élancer tsara le vatany zany hoe tsy variana manao travail exercice aty ambany foana zany sika fa mba travailler koa ny ambony mbola resaka tavoahangy sy volany any koa ny androany fa ho an'izay manana altera kely anatrany dia afaka mampiasa altera izy ho an'izay manana charge kely izy na élastique dia afaka ampiasainy daholo zany zavatra rehetra misy zany fa ny mora indrindra moa zany dia ny bouteille d'eau foana no mora indrindra chargé iny afaka raisany raha somary ngezangeza le tavoahangy ampiasaintsika ny tanana nefa ny kely dia sy tavoahangy kelikesy zay voatsirambany eny tanana zao zany tsy haiko iny za vocabulaire sirambany eny tanana zao fa zay voatsirambany tananareo azonareo tazoma tsara satria tsika nao mouvement amin'ny tanana akan'ankiroatsika dia zahantsika foana ty moa zany efa somary nanalako rano kely mitovy ka izahantsika foana atao mitovy ny lanjan'izy roa mba tsy sy ny olana hoe ny épaule ray somary mavesabesatra no ny épaule anankiray dia ny exercice tsika manaraka eto iezakisika aloha anao mouvement tsotra fotsiny raisitsika eto le tavoahangy dia ampiakarintsika moramora anamoro averitsika moramora contrôleny voalohany anombohantsika exercice dia ataontsika vonona foana ny vatatsika hiatrika an'izay exercice hiatrika eo fa tsy atao malemilemy ohatr'izao ohatra ny dia anao an'izao dia na hibatan'le izy raha tsy voapaty fa raha ohatra hoe mbola tsy zatrinareo mampiasa ny charge dia ataontsika sans charge izy option dia ataontsika tsara eto fotsiny tanatsika dia miakatra moramora dia zahantsika tsy manao hoe 1 2 tsy anao danse classique tsika fa ataontsika tontolo ohatr'izao dia miakatra zany hoe manenjana ianao dia averinao manenjana ianao dia averinao dia ataonao alterner zay zavatra zay amina répétition 15 milany dia 15 milany ho an'izay efa afaka mibata charge alaina le tavoahangy na alaina zay manana altera dia ampiakarina moramora hatreo amin'ny maso dia midina dia ohatr'izay koa ny ilany dia ataonareo ohatr'izay foana manao 10 répétition de chaque ianao travailler ny épaule devant atsika izy zavatra iny dia manarak'izay indray avato amin'ny latéral lato indray lasa rehefa somary mafanafana ny andro somary akifokely tsika ny volo nareo koa manaova à l'aise tsara amin'izay concentré tsara amin'ny exercice avato indray latéral manirikiry anareo koa ny ato ambany elikato ho etirentsika izy sady anome ny format épaule tsara tare amin'ny latéral ty latéral tsotra indrindra midina tsy atao ohatra ny avion papillon ohatr'izao tsy any lotsika izao mbola eto amin'ny latéral asiketo concentré tsara ianao vatanao sous tension foana voilà dia averinareo zay exercice zay manao ohatra hoe variation folo avato dia vao vitana avato tonga dia reste indray latéral
vata zay zany a ny travail a ny ambony zaraintsika anio taverimbereny zay exercice zay a afaka mamerina anao ohatra ny hoe folo a 10 répétitions les devant de 10 répétitions les latérales de ataovy 4 séries zay de averinao a tapekarina foana ny nombre de répétitions zay ary ny astuce anio. Bijouterie Pansou vidy volamena. Mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena sahaza ho andrehetra. Manatona ao amin'ny Galerie 9 Tsaralalàna, box 8 na building complexe Ampiflo. Bijouterie Pansou mividy volamena. Téléphone 034 54 816 18 na 033 79 830 63. Mitondra karapanondro. Mandrava sy miteraka loza aingana indrindra ny afo. Aza manahy intsony, azo soroana tsara ny fihitaran'ny afo. Vahaolana tena tsara, motra, ilay baolina famonoana afo. Maivana, atsipina asosa amin'ny toerana mirehitra fotsiny. Fa tsy voatery manatona ny faritra misy ny afo. Azo apetraka ny faritra tahorana irehitra ihany koa ny motra. Ka mipoka avy hatrany raha sanatria misy afo. Azo ny rehetra ampiasaina, azo antoka tsara ny motra. Tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamana ary manaja ny tontolo iainana. Motra, fiarovana ho anao. Nouveau yaourt brassé Easy, disponible en 3 parfums, fraise, vanille, coco. Riche en calcium, vitamines et protéines. Easy pour ceux que j'aime. 700 AGH. Ireto vitato, ireto koa vitato. Mety be amiko. Ireto vokatra eto amintsika. Mety be amiko. Reto ihany koa vitato. Mety be amiko. Vokarintsika eto. Reto namboarinay tato. Nokarakaranay tato. Mety be amiko. Misaotra tompoko. Mankasitraka tompoko. Mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. Reto ity misy vaovao, savony spécial, aingam-piasa no sady mora mandroatra, tena spécial tokoa satria vita avy amin'ny menaka natoraly, lamba madio ny tanana mandina. Fangaza ihany, mandaitra tsy fanasana ny kojakojan-dakozia ihany koa ny savony spécial. Jereo angiza ato izy aza miandry nintsony, takeo eny amin'ny varotra mahazatra anao, savony spécial. Safidiko amin'ny fadiovako. B10 000 ahafahanao miantso malalaka mandritra ny adiny 10 ora sasany mahery miampy SMS ronjato amin'ny vidiny ray alina ariary. Antsoiny 224 étoile 30 étoile 1. Orange. La nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante. Une sensation unique sous la douche. Sa mousse riche et crémeuse caresse votre corps et laisse votre peau douce et souple. Tout au long de la journée. La nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante. Ny
ary tapaverina izay taorianan'iny pepsa lavalava niaraka tamin'ny coach Laetitia avy any Tamatavy Ndrakitsary tonga teto amintsika teto mihitsy mino aho fa nandray anjara tao anatin'izay ianao fa manomba ihany koa tsika amin'izao maraina izao dia ny manao lalao atsika amin'ny tsianuty sy izany fa zareo avy eo amin'ny ax izay misy lalao amin'ny Facebook ao aloha ataovy teny izao azahoana reny t-shirt sy trousse sy ina ihany koa pochette zany rehetrarehetra zany ho fanomezana avokoa olona efatra ny mahazo fanomezana zany amin'ity anio ity miaraba ny tsiro sy tahiry tonga so eto aminay miarabanareo roa izay atao avy amin'ny société idis tonga etona moa zany zay a ezaka ny présenter ny reto produit axe ireto androany avy hatrany dia anareo ihany ary ny fitenenana ampahafantarao ny olona fa tsy dia odorant ihany akory ny eo amin'izany axe izany a zay ny tena ahafantarana azy moa fa misy zavatra hafa ihany koa ye tonga dia raisiko angamba fitenenana dia avy eo meko an'ity collègue ty a ny toyandry ny axe moa zany a en général aloha zany tonga dia hoe produit andela ny axe misy moa zany am-behivavy moa izy fa tokana ihany parfum an'ilay vehivavy fa ny axe moa zany raha fahafantarantsika anazy hatramin'izay dia deo no ahafantarany be sy ny maro anazy indrindraindrindra fa ny axe dia manana gamme maromaro gamme axe moa zany a tonga dia tomboko hoe deo izay efa mahazatra antsika misy ny gel douche a dia misy ny après rasage a dia misy ny gel cheveux dia ny farany moa zany misy ny eau de toilette amin'ny axe ny présenté comme tsika voalohany moa zany a izany hoe misy ny parfum farany nivoaka amin'ny axe dia ny ice fall sy ny ice cool ny mahasamihafa anazy moa ny ice aloha zany no mampitovy anazy a ny maha commun anazy dia ice zany hoe glacé rehefa manao anazy zany dia mangatsiatsika ianao zany satria bien sûr misy fraîcheur mahafinaritra ao anatiny ity moa zany menthe glaciale le citron ny ice cool ho an'izay mbola tsy mahafantatra ny ice fall kosa dia mazava ho azy misy le sauge glacé moa zany ao anatiny foana dia misy parfum mandarine ny zana moa zany le izy amin'izao fotoana zao moa zany parfum presque atao parfum bio foana amin'izao fotoana zao dia zay zany noentin'ny axe zany avaovao be amin'izao fotoana zao misy mahita an'ity hoe fotsifotsy ny axe mahazatra hatramin'izay koa maintimainty foana dia misy le fotsifotsy zany le fotsifotsy a dia antiperspirant misy ny antitranspirant dia misy ny antiperspirant ny antiperspirant dia ho an'ireo zay tena tsemboka be mihitsy na efa manao dehors izy dia mbola misy atsemboana hita be zany le ambanelika zany somary misy randrano dia ity zany no manampy anazy kokoa mba tsy hisian'izay tsony raha vao ho an'olona le tsemboka be zany amin'ny helika dia le fotsifotsy no conseillenay ho anareo ny voaka farany akoatra ny gel douche moa zany a dia nisy mousse de douche na hitsika publicité teo a le mousse de douche Dove dia ohatr'izay ihany koa ny axe misy mousse de douche izany hoe tsy mitovy amin'ny gel moa zany ny gel dia amin'ny maha hoe gel anazy zay fa ty tonga dia 100% mousse mihitsy ny avantage n'ity moa zany a dia sady mousse rasage izy ity ho ampiasain'ny lehilahy zany sady ao amin'ny douche anao manasa vatana hatrany ambony ka hatrany ambany zany eo ndrinitsika zao tsy azavaina lalindala kokoa moa zany le izy ny gel douche voaka farany zay tenitsika tao ny ice cool sy ny ice fall dia ny gel douche anisany voalohany 3 en 1 ny andela ny axe eto Madagascar pas seulement eto Madagascar moa zany fa ny any d'Afrique ary 3 en 1 izany hoe sady cheveux ny face ny corps zay zany no gel douche axe voaka farany amin'izao fotoana zao malefadefaka kokoa ny gel cheveux moa zany araka ny fahitantsika anazy eto misy ny karazany misy ny atao en pot ohatran'izao dia misy le en tube ohatran'izao tiako anazavaina kokoa farany amin'ity kely ity misy be deabe no mahita hoe le kely tsy avantageux kokoa satria kely zay mila zatra ngezangeza maharitraritra nefa ny fomba fampiasan'ny lehibe sy ny kely mitovy ilay kely dia concentré ny lehibe dilué izany hoe ilay dilué zany misy gaz bebe kokoa fa ny kely ama concentré anazy kelikely kokoa ny gaz fa tonga dia 100% parfum ny ao anatiny kely fotsiny dia mandaitra le zay mihitsy tena amin'izay mihitsy le izy be deabe manko mieritreritra hoe mitovy amin'ny fampiasan'ry mitifitra ohatra hoe ataontsika eo amin'ny 2 secondes ianao mitifitra an'ry dia ity koa ampiasain'zareo 2 secondes nefa raha 1 seconde fotsiny mampisitra ity dia ity 2 secondes mitovy zay fomba fampiasana zay normalement zany miara lany foana reto anankiroa reto
fa io zany arsakasaka anao zay hividy anazy fotsiny zany satria ty moa mazava ho azy moramora kokoa noho ity fa le olona zany fahazarany zany no zay fa ny parfum misy am'le kely dia misy am'le ngezangeza kely misy itovizany tsara zay fanontaniana zay ny parfum axe am'izao fotoana ny déodorant axe ny parfum am'le déodorant axe am'izao fotoana zao a efa tonga hatrany amin'ny 20 isa ny karazana parfum axe izay vokarin'ny société idis moa zany ny kely kosa dia mbola limité izy am'izao fotoana zao satria eo amin'ny anaky enina eo fotsiny dia izay moa zany no mahatonga an'le hoe mbola mirona makany am'le lehibe foana zany ny olona satria bebe kokoa zany le gamme parfum atolotry ny le lehibe fa ny kely moa mazava ho azy a misy parfum le tena tian'ny olona ao anatiny. Inona anampianan'izay tahiry? Tsisy anampiana ntsony angamba fa voalazantsiro te daholo ndretrarehetra. Saka tana tahiry ihany hoe nareo koa ahitana ny produit an-taova aminareo revendeur nareo sao dia azo resahana kely ihany. Oui, afaka resahana fa androany motsika hoe aksa fotsiny dia tsy ny hoana mitondra produit Dove zay fa zay ihany koa no distributeur en Dove dia ho resahantsika amin'ny fotoana zay. Manao t-shirt Dove daholo tsika amin'izay fotoana zay. Ny toerana ny fanany reto ary amaranantsika azy aizany no ahitany olona azy. Izy moa zany a ma distributeur anay ny toerana misy anay aloha zany voalohany indrindra dia any amin'ny Galaxy eny Andraharo non akaikin'ny Galaxy moa zany ao amin'ny enceinte Bricolande juste en face ny fahafantaran'ny olona anazy moa zany le toerana le any iny foana en face ny California ao amin'ny enceinte Bricolande misy le Bricolande ngeza be io zany groupe miaraka aminay foana fa ao anatiny zany société idis ho anareo izay mieritreritra mbola hivarotra zany fa izay distributeur reto etanreto moa zany a efa azonao jifaina na eny amin'ny grossiste na eny amin'ny trade izany hoe trade ohatra hoe golden ramasse ny tariny na hitanao koa eny amin'ny jumbo score izany rehetrarehetra zany dia efa anisany revendeur anay amin'ny reto produit axe ireto. Makasitraka ny tsiory sy tahiry tao anatin'izay fanazavana izay fantatrao za manomboka izao fa misy maro karazana ny anitra ny axe ary misy zavatra hafa ihany koa ankoatra ny déodorant izay vokarin'ny axe izay misaotra anareo roa andehafantsika kely mpezy miaraka amin'ny orange. Orange. Yeny ary kopatanana aloha mandeha ihany ato ho an'ny parcœur kopatanana ho an'se parcœur kely parcœur Yolas izay resako izay ho an'ny Fanny Lora Velonjanahary ihany koa kopatanana ho anao ho an'ny Paul d'Or i Mikael Yolas Lofo Maminirina ary ho an'ny Hermaefa Nicolas ihany koa izay tsy nalefanareo zany zavatra zany inona tsy nalefanareo dia misy Pamela ato misy Dom Rasolo misy Navy ato kokoa Pamela eo amin'ny vatofotsy Atsirabe aloha Sirkozina hono izay manaraka be any Sokola amin'izao fotoana izao satria tokoa tsika dia hita mivantana any Atsirabe sy Tamatave i Ramanamba ihany koa Ramanamba Mamy Andrea Miaza tanana ho anao Fanny Lora Velonjanahary ihany koa atoraky izay alefa ihany kokoa fa sivy sarisary kely mahafinaritra aloha tena mahafinaritra mihitsy nijery an'ity sary ity tena isaorana zay navita nanangona sy navatrana nanao an'ity vidéo ty omaly fa dia tena hoe zany tokoa kay ny tantara ary misy foana ny olona manangona ndraiky gaga mantsy hoe mahita be da be mivarotra anazy eny an-dalana eny dia ataon'ny olona inona ary zany itsina fa vora malagasy taloha reny dia be da be mahita le eny an-dalana eny dia gaga fotsiny hoe izy koa nividy an'itory kay misy le olona manao collection sy loatra zany ary tena ilaina be kely izy rehefa teoriana hoe mba ahafantarana ny vanim-potoana ny sesisy ny tantara zay nisy teto dia ity vidéo ty zany mba mandrakitra an'izay vola malagasy any tamin'ny taona firy nisan'ity tamin'ny taona firy nisan'ity ao anatin'ny minitra vitsivitsiny ihany dao mba samy miankafy kely an'izay tsika mba hijery sy anembona ny fahiny indrindra reo efa nahazoazo taona mijery anay am'izao maraina zao donc ohatra ny karazana fanetanana kely ihany koa izy satria tany farany izy nyteny hoe kazio ny vola isaorana ianao an'izay
saingy ohatrany hoe mbola mahita indro kely foana hoe zara mbola hita aza miteny tiako tenenina hoe ohatrany netinety kokoa ihany hoe hira malagasy ihany koa nefa natao fanta amin'izy iny satria volantsika malagasy le resaka zavatra malagasy dia mba hoe mba hira gasygasy zany natao tao ambadika le izy ry toza hevitry fotsiny zany fa za rehefa tsy manao mbola miteniteny ihany ve fa zay fotsiny mba hitako hoe mba netiko indra mba te zavatra gasy ny tao ambadimbadika iny dia mba tena hoe gasy zay andraisam-pirenena ho an'ny zareo plombier amin'ity anio ity ny asana plomberie kopatanana ho anao raha ohatra ka zay ny asanao fa andronareo mihitsy zany amin'ity anio ity ny resaka tuyau rehetrarehetra ny resaka robinet ny vanina ina ihany koa ny soupapa zany rehetrarehetra izany ny pompe isan-karazany dia andronareo anio ry plombier rehetra misy tokoa zay ary tena misy hoe fikambanana na plomberie mihitsy moa zany groupement canadien izy io izay hoe hivondrona ny plombier zany tsy ao Canada ihany fa maneran-tany mihitsy mahandro maneran-tany azy dia tiana hotsindriana ao anatin'izay ihany koa hoe ity asa ity na dia ataony maro tsinotsinona aza ve fa tena ilaina raha tsisy plombier tena mety betsaka ny zavatra tsy hety eto amin'ity fiainana ity tsy resaka afa-tsy ny ao an-trano fotsiny tsika eo ihany koa hoe zareo ihany koa miasa ho an'ny fahasalaman'ny olona tsirairay avy ihany koa izy ao anatin'izay resaka sécurité publique ihany koa zany ary resaka fitsonjovana ny tontolo iainana fampiatarana ho an'ny plombier rehetrarehetra satria raha sanatria zany any amin'ny évacuation maloto sy ny rehetrarehetra iny misy ny tsy mety dia efa tsy maintsy izy manao an'izay ny any diffusion na gaz ao an-tranonao sy ny rehetrarehetra iny keo na gaz maviza moa plombier malaza indrindra rahatana fantatry ndray tsy blague zao fa tena misy zany nanomboka efa taloha ela veny ho an'ny olona mpikirakira jeux vidéo moa afantatra anazy tsara tsy iza fa ay Mario entiko dia miaraka amin'ilay salopety mangamanga ohatran'ilay teo entiko fa ankoatran'izay tany Japon tany tamin'ny taona 2024 mitsingerina amin'ity fa 20 volana marsa ity dia nisy horohorontany natsiravina tamin'izay satria tafiakatra tena 25 maritra efindritr'taona izay horohorontany izay nahafatesana olona maro dia maro tokoa ny horohorontany ny avaratry atsinanan'ny Japon iny moa zany no tena tratran'izay horohorontany izay niteraka tsunami izay avy eo tamin'ny taona 20 sy 20 zao hitantsika amin'ny sary zao moa ny sary tamin'izany ny mitsingerina anio kosa ny andro naterahany amin'ity fa 20 volana marsa ity dia i Didier Drogba izay mpilalao baolina kitra anisan'ny nalaza zany tamin'ny andro ny ivoiriana tamin'ny taona 27 sy 710 no naterahany Drogba. Zay ny efemeridantsika zay ny efemeridantsika eo amin'ity anio ity dia kompatanana ihany koa andro rehetra izay mitsingerina anio ny andro naterahany afatsika keny pezy miaraka amin'ny Orange dia roso amina zavatra hafa idraisika Orange. Zava-baovao hitantsika zao maraina zao ihany koa dia ito zavatra ao ambadika dito Education USA inona zany maninona zany andeha ho fantarintsika momba azy ary satria mahasoa antsika rehetra indro ny sary fampidirana ndafy sahady zay marina mafy ohatrany efa ny ndafy sahady andao ho fantarina ohatrany ahoana raha te hoantsika fa zao aloha miaraba ny fidy sy manohina tonga soeto aminay amin'ity maraindraina ity salama tsara nareo ya salama zahay miaraba ny Minsoa sy Dida izay avy ato amin'ny Education USA voalohany indrindra aloha zany misaotra anareo nandray anay ny Education USA zany dia sampandraraha anankiray ao amin'ny ambassade américane izay manome torolarana sy torohevitra rehetra momba ny fianarana any États-Unis misy andinindinina momba ny service omenay dia fa ny tena mission anay zany dia ny manome torolarana manampy ny ankizy ao anatin'le dingana rehetrarehetra fomba fianarana makany États-Unis i manona angambana manome andinindinina ambangivanginy tsotsotra momba n'ilay service ny Education USA. Ndahoazy manohina
Ok, efa miarahaba antsika rehetra ny atokantrano sy antsika rehetra tokoa. Ny Education USA zany raha tsorona fofo dia toro lalana ny omenay ho ampianatra maniry any fianarana any États-Unis niveau universitaire zany le andraiketanay ao aorian'ny bac, ao aorian'ny maîtrise sy ny toy any rehetrarehetra. Dia toro lalana sy toro hevitra ny omenay information zay tsara ho fantatra sy manana ressources samihafa afaka zaraina aminao zay. Zany hoe tsy manao les procédures en place le pianatra zay na hoe zay no assurer placement ohatra fa le pianatra no manao procédure rehetra fa rehefa manana olana na fantahoan'zareo zay amaly sy anome information anazy. Dia ny tena ataonay zany misy centre zay hoe advising center, misy boky ao anampiana mpianatra, misy accès internet gratuit, misy mpanolotsaina afaka resahana momba ny kahanao manokana, misy session en groupe organisenay momba na thème. Dia zay zany ny tena ataonay fa mikatona vetivety aloha temporairement io centre io dia virtuellement zany ny fifandraisana aloha zao mandrapisokatra le centre indray dia en Facebook zay na zay fotsiny ary ny tadidinao androany Education USA Madagascar le Facebook page ao zay mandefa publication isan'andro mandefa vidéo mombana thème samihafa, mandefa information mombana bourse d'études ao any États-Unis sy zay rehetra azonay zaraina zany dia ao anatin'io fa misy email sy téléphone koa fa le page Facebook ngamba ny aingana dia avy eo omenay anao le adresse email raha ohatra ka ilaina. Eny ary anindrinan'izay voalazany manoina izay amin'ny resaka service dia tsy misy sary kely indray ary efa tsara be le fampidirana ao anatin'ny vidéo iny so kosa no fanontaniako indray inona avy indray reo dingana arahina raha ohatra hoe maniry nianatra any États-Unis indray ny olona anankiray na mpianatra anankiray. Mahafinaritra le fanontaniana zany hoe misy dingana maromaro zany tokony ho fantatra raha hianatra any États-Unis raha tsorina dia misy dingana anankidimy eo le izy zay tokony atao ao anatin'ny 12 ka hatramin'ny 24 volana eo zay zany ny fepitaona ilainy. Mety mila fotoana mihoatra an'izay ianao na latsak'izay fa amin'ny ankapobeny tokony eo amin'ny 12 ka hatramin'ny 24 volana eo ny hikarakarana azy. Ny voalohany indrindra zany aiza zareo université zay misy any États-Unis satria misy any amin'ny 4,000 any isan'ny sekoly zay tsy maintsy hisafidianana noho zany mila paikady zany mpianatra anankiray raha ohatra ka andeha hianatra any. Misy karazana boky zany ao amin'ny Education USA Center zay ahafahan'ny ankizy mijery hoe ahoana ny fomba fitsarana an'ilay université ireo. Rehefa vita zay dia hoe inona no ety manana ohatriny alay izy fantatsika araka lazay manona ty hoe raha ohatra ka hitady vatsym-pianarana ianao ahoana fomba fitadiavana zany aiza no ahitana an'ilay izy aiza ny information ny Education USA koa manampy ny ankizy mitady an'ireo tsy aty aminay le vola directement fa ny Education USA manoro lalana hoe reto ny lalana ataontsika hoe soupapa angamba raha zany soupapa hitadiavana nylay vatsym-pianarana na vola ahafahanao mamatsy ny fianaranao. Ianao koa mety amin'ny famillenao na amin'ny fianakavianao mety misy vola hoentinao fa mety tsy ampy le izy fa mety ahoana ny anampiana azy dia manoro an'izay lalan'izay koa zay. Fahatelo ahoana fomba fanaovana ilay inscription hoe ino aby ny zavatra takina ao anatin'le izy ino aby reo test isan-karazany ohatra zao hoe misy test isan-karazany zay takina ohatra hoe momba ny TOEFL ohatra zao ty TOEFL ty zany dia test anankiray zay takin'ny sekoly hoe inona lay manahoana fahaizany teny anglisy mafy teny anglisy fa izy dia tsy maintsy takina manao ny TOEFL izy misy dia mitovitovy amin'indray zay ahafantarany hoe mafy manana niveau maîtrise ve le ankizy manao TGR amin'ny teny anglisy daholo aloha reto fanadinany reto fa samihafa ny zavatra évaluen'ny test tsirairay avy dia misy reto zany santionany fotsiny reto boky nentina reto fa misy karazana ohatrany hoe ouvrage de référence na ohatra karazana bibliothèque zay ahafahan'ny ankizy mizatra sy mamaky teny sy mahafantatra inona ny tontolon'ny fianarana eny amin'ny ambaratonga ambony any États-Unis. Zay zany ny zavatra fahatelo. Ny zavatra fahaefatra tokony ataon'ny mpianatra rehefa vita rehetra zay ka eken'ny sekoly izy hoe voaray tsara mendrika ianao hiditra tamin'ny sekoly ty dia manao ny visa iny moa zany dia atorony ahoana fomba anaovana visa rovina ny tokony atao aiza ny tokony anaterana azy ohatriny le izy dia mameny information tsy izay ndre mame visa fa ny service consulaire ny ambassade tsy izay koa le mame le vola fa manoro lalana araka ny manao teny mpendoana hoe tsy manao le inscription zay fa manoro lalana koa zay amin'ny dingana tsirairay avy dia izay daholo manao an'le izy dia any amin'ny farany zany manomana le ankizy mandeha koa zay hoe inona ny tokony hoentinao any
tsy hitondra vilany ihany ianao tsy hitondra bodofotsy fehefahany daholo za rehetra zany a inona tokony hoentinao tokony hoe hoentina daholo ny diplôme original rehetrarehetra ny nota rehetrarehetra ohatra inona tokony préparena alohan'ny andehananao makany États-Unis misy an'izay orientation zay zay atao a alohan'ny tena andehanan'le mpianatra makany États-Unis zay zany amin'ny ambangy vary ny fo de fo nanaovana azy fa misy atsiprieny zavatra be de be mihitsy ao anatin'le dingana rehetrarehetra zay zay zany tokony arahany ankizy ao anatin'ilay 20 volana tsindrina ndeha tsindrina le resaka teny anglisy teo ry manohina hoe tsy maintsy efa mafy an'le teny anglisy hoe zany vao tena hoe afaka mianatra any ivelany mandeha ho azy any an-tsaina kely angamany hoe ilaina le fahafezana satria na hiresaka amin'ny mpamily na hiresaka amin'ny mpivarotra dia tsy maintsy miteny anglisy satria ny amerikanina mety tsy afaka mahazo ny tenitsika dia raha hianatra indrindraindrindra zany dia takiny ny fahaizana teny anglisy indrindra ho antsika tsy miteny anglisy aty amin'ny toerana misy atsika dia tsy afaka hiteny zany ianao hoe za mafy teny anglisy dia raisy fa mila porofona le izy dia izay le ny test nyresahany fidy teo hoe ilaina zany le fanamarinana dia mila mandalo an'izay test zay tena tsindriko hoe tsy mampatahotra fa raha zatra sy manana fitiavana an'le teny efa manomboka miezaka mampiasa dia tena azo atao tsara ny TOEFL rehefa anao TOEFL na IELTS koa afaka atao dia tsy mitaka izy hoe olona nianatra nanao kory nandritran'izao na olona manana diplôma ohatr'izao fa nizaniza vonona hiatrika an'le test dia afaka miatrika foana dia mampahery atsika hoe amin'ny fampiasana ny teny anglisy sy fitiavana ny teny anglisy amin'ny fiainana andavanandro mihaino hira mijery film miresaka mamaky boky rehetrarehetra tsy voatery manao kory fa afaka manao kory koa ao moa zany no atao le test an'le TOEFL ny test ny TOEFL zany ao anaty en ligne daholo ny inscription rehetrarehetra ETS zay ny anaran'le site web anaovana an'ilay izy fa na TOEFL fotsiny ary ny tapenao dia mipoitra le ETS fa ao amin'ity piatsa vola ny centre ity piatsa vola zany mandray an'le test fotsiny fa ny inscription rehetra en ligne daholo ono reto melohany antaniany didany fantaniana zany rehetrarehetra zany hoe misy sarany ny sarany tsy misy sarany zany fa mamepona daholo ny service-ny Education USA hatrany voalohany ka hatrany amin'ny farany fa zay zany manampy kosa aloha dia ny zavatra tiany alazaina hoe ny information rehetra ataonay zany dia zavatra efa voamarina daholo mamempona sady avy any amin'ny source avy any amin'ny université tsiraray avy daholo ny zavatra ananay dia zay tsy miara-miasa fa tsy amin'ny université zay manana accréditation efa actualisé zany dia noho zany azotsika hoe alazaina hoe azo antoka ihany zany information omenay tena azo antoka moa zany dia zay mahatonga ny amin'ny teny hoe atao mamempona izy mba ho azo olona rehetra misokatra ho rehetra mba afaka misitraka an'ilay zany ny saraba be ny malagasy rehetra sady amba hoe avy ao amin'ny ambasady anay dia tsy hoe mitady vola le tanjona zany fa tena hoe le fampivelarana ny mpianatra sy fanasiana fifandraisana amin'ny États-Unis sy Madagasikara dia amafisiko kely fotsiny hoe service ny Education USA le maimaimpona daholo hatramim-boloka hatramin'ny farany fa le test andresantsika kely teo ny test misy frais satria iny asan'le olona hafa dia misy frais ny test eo amin'ny $180 eo ny TOEFL mety zany fantaniko manaraka angamba sady farany ity dia hoe mety manana hita kely ve nareo na mety hoe salan'isan'ireo malagasy mpianatra mianatra any États-Unis taona mety misy firy eo izy ireo makao aminareo na mandalo aminareo salanisa zany nomenay satria nare sarotra ihany ny tena manisy raha jevantsika amin'ny akapobeany zany hoe ny mpianatra afrikanina aloha zany tiako anomboana azy hoe ny mpianatra afrikanina zay mandeha makany natotsika hoe aty amin'ny Afrique subsaharienne any amin'ny 44 000 eo zany nakizy mandeha mianatra any isa-taona be dia be mihitsiny fa ny ankizy ty amintsika eto Madagasikara eo amin'ny 100 isa-taona eo zany zay zany zao no statistika farany anananay amin'ny taona 2018 2019 zay efa andro ireo ankizy ireo be dia be ny moa zany ny sampa ny moa zany matière na ny filière zay anarandry zareo fa ny zavatra tiany alazaina hoe azo atao zany le mianatra any tsy raha vao mieritreritra mantsika hoe États-Unis dia sady lafo be lavitra be tsy vita malagasy zany ahoana ny fomba andoavana zany nefa zay dia tia ampahery ny malagasy tsy voatery olona manam-bola be koa ny tonga any satria zay manaprofo fa misy ankizy tena tsy hoe tena hoe ankizy tena niotra tena tafita manao doctorat izy amin'izao fotoana zao maromaro izy fa satria nitady izy niomana izy dia azo atao tsara le mianatra any dia ny lalam-piofanana tena atao malagasy zany raha omena salanisa koa tsika dia
ohatra ny hoe management ny tena ianarana gasy a dia resaka ingénierie dia resaka étude environnementale tsy hoe ireo ihany koa ny ianarana malagasy any fa amin'ny statistique anananay zany ireo zany ohatrany hoe be mpisafidy top filière zany any États-Unis fa misy mianatra science sociale misy manao art design misy manao musique misy manao zavatra be dia be fa raha mitsika salan'izy dia ireo zany a dia miparitaka any États-Unis ireo ankizy ireo fa tsy hoe any New York daholo fa any amin'izay sekoly a tiany a sy mety amin'ny zavatra ataony a sy mifanaraka amin'ny zavatra tediavina farana fanontaniana kidaladala sady amarana ko tsy misy fanontaniana reto boky reto ve tsy teny Ambohijatovo hatreto aloha efa nanao fikaroana ihany zahay a mety misy raha isolifatra angambany amin'ny avany amin'ny olona hafa fa ny ankabetsahany ohatrany tsy mety sarotra ihany ahitana azy zeny fa reto azon'ny olona sitrana amin'ny Amazon na ohatra raha manao en ligne izy a dia afaka mividy en ligne izy fafaly zay raha mahita source hafa ahitana an'ilay izy ka satria le izy paritaka ny tianay fa tsy tsy maintsy zay akory no manao an'izy vao mety fa azony atao mividy tena satria resaka aminareo daety foana fantaniana besaka manitikitika fa raha toa ihany koa ianao mangitakitaka eto am-pitoerana eto zahavany ohatran'izany eto dia tsy dio zany page Facebook aloha voalohany indrindra dia ao nareo avy eo no manontany izay tiana ho antaniana rehetrarehetra ty Education USA ity le page Facebookn'izy ireo mariana fa sampandrarà izay ao anatin'ny ambasady izy ireo zany fa tsy ivelany akory anampirofona ny tenen'ny fito teo hoe azo antoka daholo ny zavatra rehetra tsisy fisolokinanao akory ao anatin'izay makasitraka anareo menadary dia mandra-piona mandra-pitafa indray avy hatrany dia anaraka dokavatra isika ireto vitato ireto koa vitato mety be amiko ireto vokatra eto amintsika mety be amiko reto ihany koa vitato mety be amiko vokaritsika eto reto namboarinay tato no karakaranay tato mety be amiko misaotra tompoko mankasitraka tompoko mety be amiko. Faites vos courses en ligne www.leaderprice.mg. Cassia's Beauté révèle votre beauté. Fusion, à 50 mètres de l'église catholique Antanmin. Fusion, plus que des cadeaux. Mandrava sy miteraka loza aingana indrindra ny afo aza manahy intsony azo soroana tsara ny fihitaran'ny afo vahaolana tena tsara motro ilay baolina famonoana afo maivana atsipina asosa amin'ny toerana mirehitra fotsiny fa tsy voatery manatona ny faritra misy ny afo azo apetraka ny faritra tahorana irehitra ihany koa ny motro ka mipoaka avy hatrany raha sanatria misy afo azo ny rehetra ampiasaina azo antoka tsara ny motro tsy misy fiantraikany amin'ny fahasalamana ary manaja ny tontolo iainana motro fiarovana ho anao. Tolotra be 10 000 ahafahanao miantso malalaka mandritra ny adiny 10 ora sasany mahery miampy SMS ronjato amin'ny vidiny $1 antsoiny 224 étoile 30 étoile 1.
ange. Aphrodite Ambatnakang, soin, beauté. Aphrodite Ambatnakang, 034 20 540 48. La nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante. Une sensation unique sous la douche. Sa mousse riche et crémeuse caresse votre corps et laisse votre peau douce et souple. Tout au long de la journée. La nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante. Aleo hono ty da hianatra any États-Unis fa tsy lano fomarana ngase. Mila manono fahalalako fa so verivery-maina fotsiny le zavatra efa nianarana hatramin'izay. Eny e vasivasy zany ka fa aza dinoana lalao antsika aloha tsy hivinanareo ny tokantrano any misy lalao antsika izay azahoanareo vokatra avy any misitraka ny vokatra avy any amin'ny axe sy ny dove dia t-shirt sy pochette na ihany koa t-shirt axe sy trousse izany ka dia izao rehefa notaninao mila za karazana vokatra axe fantatrao kodiarana finday kiraro zay ny safidy voalohany. Safidy faharoa déodorant ve gel douche shampoing. Safidy fahatelo dia misy an'ilay hoe fahitalavitra réfrigérateur na ihany koa lecteur Blu-ray dia raha amin'ireo telo ireo no valomarina zany hoe telo amin'ireo telo ireo zany no safidianareo anatin'izany dia aza tinoana ny manao j'aime ny page Facebook ny Cool TV FM fa dia olona efatra indray no tsara vitana amin'ity animo ity dia mety foana na vehivavy na lehilahy satria misy tay le t-shirt zay ihany koa mbola tsara manamafy sy manamarika zay ho anareo zay ilalao zany afaka milalao ve zany ve tsy andy vehivavy be ve zany dove zany misy dove andelahy zay dia misy dove misy accent vehivavy ihany koa ohatr'izay ihany koa tiako tenenina. Matran'izany. Ndao sina fiomezana kely indray ry aloha dita amilohan'ny jirana zavatra tena sérieux fiomezana kely. Zahoany zany Michael Jackson rehefa hoe tena manao catch dia Michael Jackson azy ihany no entiny eny ambony ringa eny tahaka izao ny sary ary. Compile be izy hoe misy zao dia misy zao. Iny le ohatran'izao iny tena didy izy. Dia ohatran'ny didy. Tena didy, tena ise iny, tena zany efa zavatena mety no ohatran'iny fa diako. Tena ohatran'iny mihitsy ianao se ie. Zany rehetrarehetra izany entina iomezana kely aloha amin'izao vao maraina izao na zany ary dia manao kopatanana ho an'ny Ramsaramanitra ihany koa makasitraka anao mifanarana ny fandaharana. Toerak'izay ihany koa ifanja zozoro dia manao kopatanana ho an'ny Zomialy izy zay aty Tana amin'izao dia bonne vacances hono ny Jry. I Pasteur Fabrice Rakotoniaina ataoko koa kely Yasina sy Jedidia vady amanjana an'ireo eny ary bisou be honareo mianaka hoy i dada. Koatra zay ihany koa i Rivotsina manao kopatanana kely eo ny manao kopatanana ao an-taty Onja izy ary Elefant dia sitraka ary santatra dia bonne journée hone zany hono ny afatra iantsa ary son kopatanana ao an-dada Sineny dia Anjara Mimi bisou be honina anareo miaraka amina cœur. Yasinara Diminiena anao kopatanana ho an'ilay namako efa miandry teraka any amin'ny hôpitaly hony izy na dia tsy mahita ary izy dia manova mora retsy eny dia mirary soa ihany koa zay ho an'izany olona miandry vahiny izany aoriana antita toy izany dida mikopatanana ao amseo indray i Kendi Marco Christian manao kopatanana ho an'ny Tony ihany koa zay iomana andeha hiasa mirary soa anareo ihany koa. Any amin'ny dida indray mibola. Raiky zany arany ie fa tsy atao anaty MP aloha be da be nareo mandefa MP ato ny valim-panontaniana fa tsy ao nareo no mandefa an'ilay vokatra zay avy amin'ny axe resaka lalao antsika any iny tsy tsetsetsetsatra ihany koa. Kokoa any vadiko lasa inona tsara misoa avingenao raha maky lasa adala hony Tsoyony ay lasa adala mintsony izy PLG kely hony ry hony minsoa fetra ny aina John ihany no nandefa an'izany. Bonjour nareo menada saika mbanao kokoa ny Tatiana Sia Katia avy any amin'ny VR Mizana.
kokoa nareo kokoa ny mayasy maya ony tsy mety mandeha mianatra io efa mifiry zao mbola tsy matety mandeha mianatra ave maya kely hoy RKTNDRZK Marisinka kokoa ny arena sy iaro izay andeha anatra iony mianara tsara hoe de bonne journée daholo avy any amin'ny rindra arenan salut secoul mba ataoko kely ao ane i ania zandrinay lasa nianatra anony mety mijery secoul izy zao de ho anay ihany koa de mahafinaritra be ny fandahanareo de anareo ihany koa mahafinaritra be ony de toraka voninkazo be ho anao ry Minso fa tiako be ny pozindrio ony tamin'ity anio ity de kopatanina ho an'izay mahafantatra ana de mirary sosy fahombiazana ho antsika rehetra ony amin'ity tontolo andro ity de mankasitraka manikolo TV fa mahafinaritra ny fandaharana aina atratia aina angambany aina Antsilabe atsinanany ivohitra ny o mandefa ny afatra be fanafizatemy be le izy de sarotra be mamaky an'le izy tena mifona kokoa anareo mangataka kokoa ny tsantakely indray hony ry dida de mazoto daholo nareo hoy Hortense Razafy Mandimby kopatanina ho an'ny tsantakely bisou be ho an'zy mba iza loatra le tsantakely mba le fasary aminay eny ary toy izany dida izay kopatanana izay fa andehalosika maky ny gazety atongotsika amin'ny gazety iny vao afaritra rizy ity eto amin'ny pejy voalohany eto fanodikodonam-bola tao amin'ny CNAPS no adiadin'ny PAC ny Premier ministre teo aloha Jean Ravelonarivo ao amin'ny pejy fahatelo no misy andinjiny izay fangatahana anesorana ny Thierry Rakotonarivo ny fitsipika anatiny mifeny seni no atakiany HCC ampiarana Ambatondrazaka jiolahy 20 nanafika tao Anosindrafilo. Fanafiana amin'ny tapiadina tetsy Ilanvato ray mpianakaviana ray maty zaza roa naratra valo tapitrisa ariary lasan'ireo jiolahy. Fanarenana ifotony mitentina 5.7 miliara ny asa atao any Soalala. Seranatsambo Majanga sambo iray Nomay. Fivavahan-drasana Aoboeny miravina amin'izay ny olona ny doany avaratra sy ny doany atsimo. Manaraka dian'ny gazety La Vérité, destitution du vice-président de la CENI, retour à la case départ ao amin'ny pejy fahatelo no misy ny andinindiny izay. Attaque à main armée à Ilanvato, un père de famille tué, 2 enfants blessés, 8 millions d'ariary envolés. Coronavirus, toutes les compétitions sportives internationales à Madagascar suspendues. Aéroport de Tolaniage, inauguration d'un balisage électrique solaire à Wamnipezi Fajou. Réglementation des 2 roues, l'immatriculation exigée à Wamnipezi Fadimi, Gazette La Vérité, Numizianzei. Free News. Journalisme vers la professionnalisation du métier à Wamnipezi Fajou, Numizianzei. Vente illicite, un vendeur de tortues, radiata arrêté à Mamas, Nawamnipezi Fadimi, Nomisi Anizei. Ilanvato, pianaka nitofirany jiolahy, lasa nivolabe tamin'ny sakosi. Grand Sud, Andradjoel apporte le développement, Awamnipezi Fatelo, Nomisi Anizei. Filalovana roller andalambe, ankizy telo no efa voasambotra, andray fepetra ny mpitandro filaminana ao amin'ny pejy fahafito. Inona ny vaovao, Florajoel mivady nitsidika ny ampanisy Tolaniazo namany olany keresy namatsy fitaovana ampandrosoana ny faritra Anosy ao amin'ny pejy faefatra sy ny pejy fadimy no ahitanao an'izay andindiny vaovao izay. Paquet sy 17 hektara niatrika famitorana lalina ny jeneraly Jean Ravelonarivo. Fitsarana avo momba ny lalam-panorenana naverina eny amin'ny seni ny fangatahana ny fanesorana ny Thierry Rakotonarivo Rakotonarivo azafady amin'ny pejy faharoa misy an'izay. Ankizy mpilalao roller eny amin'ny arabe no samborin'ny polisy nampanatsoana ny ray aman-dreniny. Noho ny coronavirus fandaharam-potoana ara-panatanjahantena maro no voakorotana. Taratra.
kitra fifanitsanana kanina 2 mety hempotra ny lalaon'ny bare sy Côte d'Ivoire. Namoaka fanambarana ny ministera ny fanatanjahantena fa foana avokoa ny lalao iraisam-pirenena ho an'ny federasiona rehetra eto Madagasikara. Voakasika izany koa ny bare do Madagasikara mety hempotra araka izany ny lalao ikatroana amin'ny elefantany Côte d'Ivoire ao amin'ny petsy fahatelo misy nitoy an'izay vaovao izay. Misetrasetra amin'ny patin roulette nalain'ny polisy ireo ankizilany sarangotra taxi be. Fanafiana amin'ny tamba sy ilan'ny vato ray mpianakaviana iray namonyainy vola atapitrisany voaroba. Flora Joella Tantolaniaro amboarina ny lalana isoronasa ho an'ny sakafo. Fanapahany HCC mila ny fitsipiky ny seni ny fanonganana ny Rakotonarivo-Tery ao amin'ny pejy faefatra no misy an'izay. Toetrandro manantanina ny rivo-doza ao amin'ny pejy fa-1 Les nouvelles. Propagation du Covid-19, suspension de toutes les compétitions internationales ao amin'ny pejy fa-7 Sécheresse dans le sud, mise en place de solutions durables. À Tananarive, 60% des marchands envahissent les rues. À Nouspatsana, un préposé au cache-point tué par balle ao amin'ny pejy fa-efatra no misy an'izay. Destitution de Thierry Rakotonarivo, un comité ad hoc se chargera du dossier ao amin'ny pejy fahatelo. Farany amaranantsika azy dia ny gazety Midi Madagascar, destitution du numéro 2 de la CENI, un sursis de 10 jours pour Thierry Rakotonarivo ao amin'ny pejy faharoa. Fuite de Raoul Arzakara Bekout, 4 personnes déférées ce jour au parquet ao amin'ny pejy faharoa no misy an'izay. Filalaovana roller anaty arabe ankizy maromaro ndraofin'ny polisy. Vanille, des mesures pour sauver la qualité et les prix. Coronavirus, suspension des activités sportives internationales à Madagascar ao amin'ny pejy fahaenina no misy an'izay. Andrajoella, aide d'urgence pour le sud ao amin'ny pejy fahatelo ary farany attaque à main armée à Elanvat, le propriétaire d'un cache-point abattu ao amin'ny pejy fa-1 Zay no malaza gazetitsika re tamin'ity anio ity asitsika faingo kely miaraka amin'ny Orange zay mpanohana ny fandara. Orange. Alohan'ny anolorako an'ity vidéo kely ity dia kompatarina kely no an'ny tsy ory avy any amin'ny latira zakandraina dia ho avy andalo any amin'ny driano ny izy rehefa avy eo ny dia kokoa any Clara ihany koa ny mozika hono ny fiainana ary Clara sy tsy ory ary latira zakandraina nareo samy tsara feo reo miandro ny fahasitrananao ary laty fa tsy maintsy tonga eto nareo ivahiny eto amin'ny sekola hira sy hitondra cover mahafinaritra be tiare ka resaka cover sy ny ohatrohatr'izay antsika resaka hira dia reto ilay izy menata kely netrika taminareo ihany hoe hiatrika tamin'izay izy hiatrika dingana fifaninanana épreuve à l'aveugle tao anatin'ity fifaninana-kira atao hoe Vevosa ity dia tsy izy fa malagasy kely anankiroa Luitsosi Nathan izany mpianada izy reto izy menata kely reto dia hoe tsika kely indray reto vidéo dingana kely narantsy mba afatrafatra kely napetraka izy ireo donge zareo reny no vahiny tato amin'ny fandarana sekola tamin'izany mbola zay sy tany teto mbola zay sy herlantony teto raha tsy diso tena mety talohan'izany mety tany amin'ny 2015-2016 tany tena mbola zay herlantony teto tamin'izay fotoan'izay mbola kelikely izy mbola kelikely zay izy dia avy eo moa izy koa nefa tamin'izany nefa tany ivelany foana dia manao va-et-vient eto moa zany izy any ivelany eto Madagasikara dia niakatra sekola zareo tamin'izany foana nombonomboka ihany koa ny sekola dia mirary soanareo hatrany mirary soanareo hatrany ao anatin'izay fampahafantarana ny tanentany Madagasikara izay. Zay no momba an'iny fa maresaka be ihany koa zao ary dia tena efa tsy hitako tampoka izay tenenana anazy dia resaka coronavirus antsika tenenina tsy hitako tampoka le voambolana
tena betsaka mihitsy am'izao ary mibetsaka ihany koa re firenena zay tratra an'ilay coronavirus tena marina mihitsy zay tenenao zay minysoa aisolita kely aloha etiko mahakasika an'izay resaka coronavirus zay dia aveo tsika toizantsika kely any resadresaka mahakasika an'izay any Australie any am'izao dia tena misakoroka ny olona any amin'ny reny grande surface reny le fiantsinana moa mazava azy ohatry le tany Chine dia tena hoe ripaka tsisy tsony ny entana tao Europa ihany koa nisy vidéo efa nentina teto ihany koa zany any Australie indray zao am'izao dia tena edivala mafy mihitsy papier toilette io donc jerentsika kely vidéo fa tena fandragom-boly sisany tsy ataon'reto ramatoa reto hoe donc manontany fa maninona tokoa le papier toilette fa maninona tsy mety hoe nga fitrana amin'ny sasana ohatr' zany fa eo le hoe mievina sy ny voansery sy ny ohatr' zany dia ny amafana ny zavatra rehetra ihany koa solona essuie-tout sy ny ohatr' zany dia papier toilette ngamba ndraikaiky ho an'ny olona voansery dia mahafantatra tsara mihitsy fa reo voansery zay dia tsy mouchoir jeté tena akaiky aminy fa le papier toilette io tena eo akaiky ny arbedabe ny vita amin'ny papier toilette fa tsy dia le hoe any amin'ny toeram-pivoahana foana ihany akory no vitan'izy iny fa ny fanadiovana rehetra dia mety vita amin'ny papier toilette avokoa dia hitantsika teo zao misy fanentanana ny gazety tany aminy dia nataony ohatrany nataony betsaka amin'ny pejy tao aminazy dia nataony solona papier toilette le feu sasany mba isiny hoe afaka mampiasa an'iny koa anao fa tsy voatery hoe andeha androba sy ny hoe hiady amin'ny resaka papier toilette be da be nge vitan'io ny rano dia efa mahavita solona io tsy haiko raha hitanareo any Australie zany teny zany fa dia rano dia efa mahavita ny rehetrarehetra misasa matetika fotsiny dia vita e tondra rano eny rehetra eny fahazarana sy kolontsaina tsy mitoviko fa resaka coronavirus izay ihany tamin'ny lahady teo match ny Juventus sy Inter Milan zany atao amin'ny Allianz Stadium moa zany dia ny zavatra nitranga dia zao noho ny coronavirus aloha zany dia tena natao huis clos mihitsy zay match izay rehefa nivoaka ny bus tsy tahaka ny nahazatra sy tahaka ny mahazatra ny zavatra nitranga satria tena tsy nisy olona tsony zany tsy nisy supporter tsy nisy olona intsony dia tsy nanakana ny Cristiano Ronaldo hipaika tanana an'ireo mpanohana zay tsy hita maso nefa izany rehetra izany jerengeny tsy hoe zany loatra eto koa satria Italie dia tena raha omaly fotsiny zao ny tontolo androny maly talata dia 780 reo olona maty tao anatin'ny 420 ora izany vokatra izay 780 eny vokatra izay coronavirus zay atao hoe record ihany zany tranga tao Italie anatin'ny tontolo andro anatin'ny 420 ora 780 no matin'izay hoe coronavirus izay raha ny bilan sy vora lasa zay ty teneniko ity dia eo amin'ny tafiakatra 207,000 ny olona matin'izay coronavirus zay manera tany mihitsy zany zay resako izay dia mazava ho azy fa maherin'izay reo olona zay mitondra ny virus moa zany ny gouvernementa italiana amin'izao fotoana izao nanomboka tamin'ny alatsinainy dia laza izy ireo fa tsy azo atao intsony zany ny misina fivorivoriana hatramin'ny fifamezivezena eny an-dalabe any moa zany vokatra izay hoe tena fiparian'ny coronavirus ao antoerana izay ny compagnie Air France ihany koa moa zany dia nanambara ny fanafoanana ny sidina Italia makany kafa zany manomboka amin'ny 14 volana marsa ho avy izao hatramin'ny 7 ny volana aprily. Manahoana ho le vol direct atsika any Anosy Be Italie Anosy Be zany koa zao tsika mantsy manana vol direct zany Italia ka Anosy Be n'Italie fa zay tsy haiko foanana ve sa efa misy mesure ndraisina ihany koa efa misy ka zay nomba n'izay coronavirus izay tsika no izana ny fiarahana sao dia ilainao tsy dia tsy izany fa ny phrase du jour. Orange. Ny sary indray ny ohatrany tsy vao tafiditra tao mandresy io kely izy fa tany akafany nampidirako azy hoy izy hoe le courage consiste à dominer sa peur
non pas à ne pas avoir sa peur, non pas à ne pas avoir peur. Et François Mitterrand no nilaza an'ity phrase du jour sika eo amin'ity anio ity milaza hoe ny courage atika mitsotetsitra te malagasy ny rispo izy zany ny risponao dia tsy hoe tsy matahotra mihitsy zany ianao hoe tsy izay le atao hoe courage zany aminy eto fa ny fahaizanao sy ny fahafahanao fahafahanao mifeha ny fahafahanao manindry an'izay fahatahoranao izay ny fahafahanao mbola manao zavatra mihoatra an'izay atahoranao izay zay ny phrase du jour. Tena marina mihitsy ka ary io inge hita foana amin'ny fiainana marina mety matahotra ianao hiatrika fanadinana matahotra ianao niany fa mifasahinao miatrika an'izany dia efa zava-dehibe tena hoe mandrisy le tahotra ary lisy tsy maintsy hatrehana eny azonao tsy hatrehana lisy dia miala any ianao dia lasa anao mivadiboanjo na hoe manao an'izay ataonao any a fa matoa ianao masamy miatrika dingana anankiray dia efa nisy tahotra zany zao tao sahanao niatrika le tahotra marina fa mety tsy afaka atao anatinao le tahotra fa sahanao niatrika niseho tam'le izy hoe na matahotra raha dia hety foana indrindra misehosehatra manao fanadinana manao épreuve spéciale maro isan-karazany miseho amin'ny fiainanao dia efa mety miteraka tahotra na andeha hanambady ary mety matahotra ary za tena natahotra mihitsy tamin'izay fotoana zany a tena govotra tena pararehetra kely mihitsy tenaka fa sahinao mihitsy mijoro eo a miatrika an'leo masony fianakaviam-bandinao sy ny alina dia efa anankiray zany zava-dehibe anankiray zany hoe tena vony io olona io tena sa io a matoa samy jorety na dia matahotra azy zay le izy ny tahotra dia zavatra normal raha hoan'ny olombelona tena normal mihitsy satria amin'ny fahakely normal zany tahotra izany tahotra ny zazakely anankiroa ihany ny tahotra ny zazakely ary se fa vakiko tanoany zany hoe zazakely tena le mbola le zaza iny mihitsy zany dia raha hoe matahotra ny anjera dia raha hoe matahotra ny maizina zay hony zay raha zay zavatra ny vakiko zay fa zavatra normal ny tahotra ny ady tahotra ny tsy aho tahotra ny ihany koa tahotra ny hoirery zany tahotra daholo fa eto izy miteny hoe tahotra ozy izy samy manana zay zany le izy mitahotra samy manana fa ny fahaizantsika mihoatra an'izay tahotra izay zany no zava-dehibe ilaina ny tahotra ihany koa nge ilaina tsy hoe tsy matahotra zay mahatonga anazy teniteny hoe tsy hoe tsy matahotra fa ilaina ny tahotra défense anankiray fa mba ahafahanao miomana ihany koa dia satria ohatra hoe matahotra anao examen ohatra dia matahotra ny tsy afaka dia miomana amin'izay zay le ilaina zany le tahotra amin'ny fiainana fa ny olona tsisy tahotra koa mampiahiahy ihany raha ohatra ka hoe tsy matahotra ninina mihitsy izy fa tena ilaina le tahotra ny fiainana mihoatra an'izay tahotra izay zany no izahantsika amin'ity anio ity sotohizana raha toa ka hoe hita fa tsara dia izay ny irariana amintsika rehetra ho amin'ny anio 2 minitra sisa mbola afaka mandefa hiritsika maranana azy zany tokoa moa zany fisariana ny loso dia adino seko tsy adino seka vetivetika ke zany misy oana zany zavatra vetivetika ke zany dia isarika atsika amin'ity anio ity a ny lalao atsika dia efa ao amin'ny page Facebook Ankolo TV FM ao ary sao avaiza avato sao dawarana sao ny andaminatsika le fisariana t-shirt dove sy trousse dove aloha no zaraintsika amin'ny olona ray aorianan'izay indray t-shirt dia pochette axe rehefa izay indray dia t-shirt dove dia trousse dove dia ny farany t-shirt axe sy pochette axe zany hoe efatra zany no sariantsika amin'ity nareo koa miteny atsy dia atsy ao sao raiky tsarany hosariantsika dia hojerentsika nanao gem ve ianareo tao anatin'izany rehetrarehetra izany fa za ka seza ihany aloha Sonia RNG bonjour ny karazana vokatra vokariny axa déodorant gel douche sy shampoing to jerentsika nanao ve izy ny asoroko daholo eto anankiray jerentsika marina aloha valopanontany iny dia jerentsika hoe nanao gem amin'ny page Facebook Ankolo TV FM ve izy t-shirt dove sy trousse dove no azonao ry Sonia raha ohatra hoe vatana marina ny nanao gem amin'ny page Facebook Ankolo TV FM ianao ok
aorinan'izay indray dia t-shirt axe sy pochette axe no sariantsika ainsi de suite. Mandeha mety fanazava lamo mazava lesay. Tira le gemme aloha ny hatreto a apakafy baolina be ivavy. Rofina moa ty 14 sambartsy. Vetivetika ihany lera za tena mbola tsy tonga saina. Zany efa ny tena natsapady ny roa sao dia tsy mitovy ny herilany. Tsy mitovy pression. Tsy mitovy. Io arany nanao gemme izy dia hisarika ny manaraka mba tsy ho lava resaka dia sariantsika indray ny t-shirt axe sy ny pochette axe ho an'olona anankiray. Faharoa ADM Kazraj. Bonjour anareo, karazana vokatra axe fantatro dia déodorant, gel douche sy shampoing. Dia jerentsika nanao gemme ve izy sa tsy nanao gemme. Mijery Alice ianao zao ao? Mijery le gemme ny azo. Dia aseo ihany ty mijery gemme ny ao. Manararoatra manao kopatanana azy aloha e. Miteny fotsiny ianao rehefa eo le izy. Miteny fotsiny ianao. Rehefa ao le izy dia avy hatrany dia tohizanao ihany ianao manao kopatananao any falimanana zay inona fiomanana mialoha ihany manafaka ny tahotra ilay phrase journtsika teo eny. Fiomanana mialoha ihany ho izy no manafaka ny tahotra amin'ny tsirairay izay miteraka fahatokisantena sy courage. Bonne journée daholo, bonne journée ihany koa ianao ry falimanana Chris Andria. Andria Mananjara Andry, kopatanana ho anareo ihany koa dia ho an'ny avadinao ao an-trano ao. John Silver Kokomi aty Anosy Belleville. Tiany Sarandria mba atao kokoa kely eo Madame Clara sy ny ankohonany dia ho an'ny Fefe ihany koa. Sarika manaraka kely indray. Tonga dia tohiziny ianao, tonga dia tohiziny ianao ka tenentsika farany avy fotsiny hoe zao avy na azo avy eo mifotsiny manao kopatanana ho an'ny C sy ho an'ny NNC izahay. Andrianirina miandry atao kopatanana hono ny vadin'izay lasa niasa dia mihontsoa kely ihany koa endre tsara hono ny sombonay nely. John Silver mangataka kokoa zareo avy any Anosy Belleville. Kopatanana ny avy any Anosy Belleville rehetra. Toky randriany aina kokoa déodorant, gel douche, shampoing marina jerentsika indray aloha ny gemme anao zany hoe nanao gemme ianao dia nahazo t-shirt Dove sy nanarany trousse Dove. Raha solofaniana Jeanne Clara manao kopatanana ny Madame Tsina sy ny zanany felana sy fanantenana sy ireo zanany 5 indrindra ho an'ny mpanakorotana tranondreo hono. Todisony menjana ary kokoa ny Bosco Stafita kely menara tsara hono ny zanakineny dia mirary soa ny fianakaviana rehetra. Mamany Bosco Antamatavy any no manoratra ny afatra. Nanao gemme ny PCS Bokongolo TVFM itoky randriany aina. Farany dia t-shirt axe sy pochette axe no sariantsika dia farany hatreto indray aloha lalao tamin'ity anio ity dia iza ilay tsara vitana farany dia hojerentsika zany rehetra izany. Kopatanana lalena fanomezan-tsoa atao kokoa neniny ihany koa izay mandeha miasa dia tsy mandera tsy mijery sokola kely amin'ny maraina. Andrianay vo herini aina mba hatolory firaritsoa fa tsy dia salama loatra aho. Eny dia mirary fahasalamana manao izay ry Andrianay vo herini aina aza manambe salama ankany.
Paga L Andriantsoa dia nahita fa ny karazana vokatra vokariny aksa dia ny déodorant Gel douche sy ny shampoing ihany koa jereko sisa zany ny gem anao dia raha navita gem ianao ny PCS Bokoko DVFM dia mifarana ny lalao antsika ary azonao ny t-shirt axa sy ny pochette axa ny t-shirt dia misy taillany zay tianareo na andeha viavy na andeha lany ho alainareo raha ohatra hoe efa manana ianao dia ny hoan'ny olo tianao indray zany ho alainao aty zay sisa no jerentsika dia efahana amin'ny fandaharana gem ny PCS Bokoko DVFM. Io vita miaraka amin'ny Instafany. Okey, andefasana afatra miafy nareo rehefa avy eo fa nareo mahafantatra hoe nareo no voasatrika zany hoe na metimety tsy mijery tsony izy amin'izao fotoana izao fa azony foana iny dia asainareo amaly an'izay afatra miafina izay mba ahafahanareo makany fanomezana ety amin'ny Kolo TV FM. Raha pitsindray fotoanantsika manaraka re veloma mandra-piona. Toi aussi, souscris à Calaz, appelle le dièse 508 dièse et tu recevras une notification à chaque news déposée par ta star préférée. Mon idole me donne des news. Waouh! Vous a présenté fantatry ny leader price fa ny tsara indrindra no tadiavinareo. Sa mousse riche et crémeuse caresse votre corps et laisse votre peau douce et souple. Tout au long de la journée, la nouvelle mousse de douche Dove ultra hydratante